efa nanao ny tenanao itovy amin'ny Kristy ve anao efa nanao ny tenanao amela an'Andriamanitra anovanao tanteraka ve anao efa nanapa-kevitra ve anao hoe tenanao izay alalàna an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fianarana teny marina ary ianao tsy anaiky no afa-po amin'izay karazana fiainana kristiana tsy ampy zara fa masaka na fisehosehoana amin'ny endrika firavaka fotsiny fa tsy misy vokatra matika izany izay anamafy azy akory marina isika nge miaramila an'Andriamanitra mila tena zatra raha isika hoe ampifanazarana sady tena mampiatra feno sady vonina amin'ny zava-drehetra Andranarivo isika dia resaka mikasika ny hoe ilay fiatrehana ady sarotra. Iresaka isika mikasika ny hoe ahoana ny fiatrehana ny fitsapana misy eo amin'ny fiainana dia ndao jerena ny Jakoba toko voalohany andiny faharoambinifolo. Isika izao mitady ny fisondrotana fa isika tsy mitady izay fitsapana izany na hoe hozahana aloha jerena raha efa tena vonany amin'izany fisondrotana izany tokoa ve isika ilay angatahantsika andiny faharoambinifolo. Sambatra mafaly sy mateo ty izay olona maharitra fakapana ka mijoro amin'izany mijoro izy fa rehefa voazatoetra izy dia andray ny satroboninahitra fiainana izay nolazai ny tompo mba homena izay ty azy fotoana ao antsika izao anajanonana ny fihazakazana amin-javatra fotoana izao ijereny izay zavatra tsy mety dia etrehana ny olana dia andinihana ny tsy mety dia jereny izay zavatra sarotra atao na izay zavatra tsy dia mahafinaritra loatra eo amin'ny fiainanao dia ananaonao fironana any amin'ny fitsoana sy manafoana azy foana foanany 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 dia te andefanareo moa dia ary efa vonona ny tsy hoe lasa mpitsoaka ireny zavatra ireny ntsony ihany fa vonona nafika azy ireny dia anao hoe za ndray dia tsy hamely izany zavatra any ampijaly a aniratsira dia anameloka foana izany ray dia tsy hanome lalana fany zany manameloka foana firy aminareo malala fa rehefa elantsika izany elana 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 foana di nefa tokony hiatrika an'izany sika dia saika lasa manameloka antsika foana izany fa fotoana ho azy ao hiatrehako ny goliata amin'ny fiainako fa samy manana daolo sika hitanare goliata nge mety olana mitrosabe zany mety fifandraisan-dratsy efa ela be zany mety tsy mahay miara-miaina amin'olona mihitsy ianao safidy ratsy maro koa angamba ka raha tokony hanomboka anao safidy tsara maro matetika sika dia mipetra-potsiny dia malahelo ny tenantsika eo satria hoe ny fiainantsika tena anaty korotana angamba goliata aminao dia fiainana izay tena tsy hita tao ahoana amin'ny sehatra maro mety tsy manana goliata ray ianao zao fa mety ny fianakaviany manontolo mihitsy ary ny zavatra raha izy asaika ho teneniko meloha tamin'izao afatra izao dia tsy tiako adininareo ty rehefa vitako ny androany dia mety isainnareo hitanao re olona za zao mana zavatra roapolo amin'ny fiainako izay ilaiko ampiarana an'izany dia raha tsirairay izany tsy voatery resinao anaty fotoana ray ny zavatra ehetra ny ilaina ataonao dia ny mandroso amen satria raha manao izay ijerena ny zavatra ehetra indray mandeha anao tonga dia andreraka anao izany ka ny ilaina ataonao dia mangataka an'Andriamanitra nampy anao isafidy sehatra ray izay ilaina atrehanao mialoha aloha mila miara-miatrika amin'i jesosy eo anilanao ianao dia avy eo ianao miara-miasa amin'andriamanitra amin'izany zavatra izany mandra-pahalalanao fa hoe goliaty izany dia efa maty dia omen'andriamanitra ny manaraka indray ianao mety hoe ny goliatanao nge trano maloto e
Ny olona sasany mety miezaka mamoaka devoly fa zareo aloha zao tsy manana fahefana amin'ilay karazana vilia maloto ireny. Mety ny fahazarany ratsy isan-karazany. Mety ny fomaratra ihany koa noho ny amin'nyzavatra efa ela be tany. Ohatrany mbola mila veriko indray zany. Mety ny fomaratra zany. Faharovitana na fihetse-po ratsy zay. Efa nandratra ela be ihany koa. Hitanareo zao tia anampy anao Andriamanitra. Anome anao hatsarana solondavenona izy fa avelao ny olavena mba hazonao ny hatsarana. Fa zany zao efa fizarana karazana efatra fa avelako kely eo aloha izany zao. Mety manana olam-pahatezerina ihany koa ianao. Fa Goliata ngeza be zany. Mety olan'ny fangidiana ihany koa zany na ny fahasorana mora azo. Ianao zany kizitina sady tsy manana fatokina. Fa tiako takatrareo androany fa zany rehetra zany tsy natao anao zany. Na koa efa alemenao na hoe zavatra ao na hoe olanao fa reny Goliata eo amin'ny fiainanao, reny olana goavam-be amin'ny fiainanao fa mbola mila miteny aminareo ihany koa fa raha kristiana marina ianao dia mpamony goavam-be. Mety tsy mbola hainao zany, fa hainao ihany zany rehefa voaketo ianao androany. Fa mpamono Goliata ianao. Zao andosika mijery kely ny amin'ny Davida sy ny tantaran'ny Goliata. Fa tena betsaka ny lesona izay afaka ianarantsika avy amin'izany. Da ho any amin'ny Samuela voalohany toko fito ambin'ny folo. Manomboka amin'ny andiny faharoa amin'ny telopolo. Samuela voalohany toko fito ambin'ny folo roa amin'ny telopolo. Ary hoe Davida tamin'ny Saoly, aoka tsy ho ketraka amin'ilay io ny fonin'ny olona fa ny mpanomponinao andeha hiady amin'io filistina io. Zao, Davida zany mbola tovolahy kely. Ary izy no nivoaka tany an-tsaha, ny andro ny ondry tany, ary ny rahalahiny. Tena nanambany azy. Sady nilaza zavatra tsy taminy. Rehefa tonga nosotra ny mpanjaka vaovao ny mpaminany dia nalala izy fa ao amin'ny tokantrano io no akan'izany dia kely ny fiheverandry zareo any Davida izay tsy mba natsondry zareo avy any an-tsaha akory izy mba ho isan'ny fidiana. Fa na dia izany olo-kavy fa ahilika azy ianao. Andriamanitra manompo ny masony aminao dia izy no afaka manao anao amin'ny toerana izay nanomanany anao. Amen. Ka ny Israelita rehetra zany teo daholo dia nijery ilay olombe teo dia naniratsirany Israely olombe io ary tena nanirana ny Davida zany. Tsy dia tiany loatra ilay hoe ireo izay natsoina fa olon'Andriamanitra dia nijory fotsiny namelany Goliata anjakazaka. Ka dia hoy izy hoe hivoaka izao tsy nanam-po an'i Davida ho sakory zareo dia hitanareo. Tia tsy vitanao zany, mbola tanora loatra ianao, mbola zao loatra ianao, mbola ti loatra ianao. Eo amin'ny andiny fahefatra amin'ny telopolo Davida tamin'ny Saoly ny mpanomponao ny andro ny ondry ndrainy ary nisy liona sy be raha tonga. Ka nahalasa zanak'ondry teo amin'ny ondry dia nanenjika azy a, ka namely azy ary azoko teny ambavany ilay zanak'ondry. Fa ny mpanomponao namonina ny bera na ny liona ary filistina tsy miforo io dia ho tahaka ny anankiray amin'ireny. Hitanareo Andriamanitra nanomboka tamin'ny Goliata kely aloha dia avy eo Goliata lehibe koa hitanareo. Nisy liona aloha zany dia nisy bera dia lehibe koa noho ny liona dia izao zany vao ilay olombe. Nareo ve efa nanamarika fa matetika Andriamanitra miantso anareo mba ho tafita amin'ny zavatra kely aloha izay vao zavatra lehibe amin'izay. Matetika ianao mihevitra hoe mety mbola hifarana ihany ary ve zao. Zaho tsy tia handiso fanantenana anareo fa mety tsy ho izany. Satria raha Andriamanitra no mampiseho zavatra amintsika amin'izao fotoana izao amin'ireo olana rehetra ainanantsika dia mety tonga dia maty eo ny eo mihitsy sika dia tena tsara amintsika izy ary asehony antsika tsikelikely zany. Dia miara-miasa amintsika izy dia maneho antsika tsikelikely izy sady miasa koa anatin'izany. Tsara Andriamanitra. Dia ao amin'ny andininy fahefapolo fa mandingana kely aloha eto. Rehefa nivoaka Davida hiady amin'ny Goliata rehefa nanaiky ny andehanany ihany izy dia hoy Saoly hoe raha andeha ihany ianao ary ity raiso ny fiadiako dia nanandrana anao izany Davida fa izy hoe tsy afaka manao ndreto fa tsy mahay mitondra ndreto aho fa tsotra izao ny fomba isan'Andriamanitra amin'ny alalako. Fa sika mahita an'Andriamanitra manao zavatra tsy tena mahazatra zany takizay efa voalazako. Davida nandray vatokilonjy dimy sy antsamitady dia namono io olombe io fa tsy nampiasa fiadiana mahazatra. Tsy namoaka sabatra ngeza be izy na ilay lefina lehibe na ireo fiarovam-batana rehetra. Fa toy ireny hoe
nanao izay tao ampony tao fotsiny izy izay zavatra tena tsotra fa andriamanitra nanosotra izany dia mila takatra koa izany rehefa anao izay afaka ataonao fotsiny koa ianao andriamanitra nanosotra izany dia afaka mahita fahagagana eo amin'ny fiainanao ianao fa mpiara-miasa amin'andriamanitra ianao dia afaka mivavaka ianao dia mivavaka raha tsy manosikevitra ny asanao araka ny nofo dia anomboanao anaovanao karazan-javatra mba hampitrangy zavatra ihany koa fa rehefa mivavaka ianao andriamanitra anao neo anao izay zavatra ataonao na hoelana ho aingana andriamanitra neo anao izay zavatra ataonao fa raha tsy ataonao izany dia tsy mbola anao zavatra fa mihitsy aloha andriamanitra satria manana ny anjaranao ianao dia izy manana ny azy fa tsy ataony ny anjaranao ny anjarany koa tsy vitanao aleo averiko indray izany raha ataonao izay afaka ataonao andriamanitra no anao izay tsy vitanao izao tiako mahijery kely ity isika izao aloha satria hitako izany fa tena mety tsara hatrany rehefa nivoaka hiatrika an'io goliata io davida nteny tamin'ilay filistina ianao manatona amin'ny sabatra sy ny lefina eo amin'ny 15:50 ianao manatona amin'ny sabatra sy ny lefina ary lefipoy izy izany fitaovam-piadiana lehibe fa za kosa manatona anao amin'ny anaran'i jehovah tompony maro jereo raha ny tena marina ange izy tsy tena nila ilay vatokolony sy antsa mitady efa hainy hoe ina ny ilainy fa za kosa manatona anao amin'ny anaran'i jehovah tompony maro andriamanitry ny israely izay efa no akainao anio no anolorany jehovah anao amin'ny tanako ary amely anao ah ka anapaka ny lohanao dia meko ny voromanidina sy ny bibidiny fatiny miaramilan'ny filistinina nio mba mifantatry ny tandrehetra fa manan'andriamanitra tokoa ny israely hitanareo ve zany aza miazakazaka eo amin'ny goliata amin'ny vava mangina izany ianao anano antoka fa efa maminany mialofoana ianao ny amin'ny izay zavatra hitranga izy tsy niazakazaka teo aminy hoe matahotra ianao izany tena angezabe atra za tena kely mihitsy fa ny azy de hoe zaorsakaiza vitanio ny aminao zany satria izaho manatona anao amin'ny anarany jehovah tompony maro ary androany no anapahako ny lohanao ary ianao zany tsy maintsy hitrangy zany sady tena hitrangy zany tsy maintsy hitrangy zany andiny fa7:40 ary fantatra zao fiangonana rehetra zao fa tsy ny sabatra sy ny lefina no amonjeny jehovah fa any jehovah ny ady ary anolotra anareo amin'ny tanana izy andiny 5:40 lay andininy izay tena tiako mihitsy ary no niaingy ilay filistina ka nanatona itsena any davida davida natahotra fa niazakazaka eo amin'ny olana izy de niodina indray mandeha ilay tendrombohatra izy sady nandroso faingana ka niazakazaka eo amin'ny laharany miaramila izy tsy nitsoaka akory fa nandroso faingana dia azoko sary an-tsaina fa ny olona rehetra ato amin'nity efitra anyity dia afaka mampiasa ny afatra izany amin'ny fomba endrika nakarazana ny sasany aminareo mihoatra noho ny hafa satria mety misy olona atso zao izay mety efa niaraka tamin'andriamanitra efa taona maro fa tsy tokony hanana olona nybetsaka takizay nananao tamin'ny taondasy ianao antenaina mba hoe ho goliata kely roa sisa no tavela amin'ny fiainanao fa ilay resaka dia hoe tia kody any an-tranonareo miaraka amin'ny karazatoetra vaovao zany toetra izany ilay hoe za dia mpamono olana be ary za tsy mitsoaka ny adiko izany intsony za tsy andeha hitsoaka ny olam-piainako izany mihitsy fa raha nanakorotana ny ara-bolako ahy ka nampiditra ny tenako amin'ny trosa dia za mihitsy no andraindraikitra mikasika izany tsy hanome tsiny amin'izany foana tsy hitady fialatsiny amin'izany tsony andriamanitra raha sionao azy zay asianao ataoko mba ialako amin'izao korotana izao dia ho ataoko izany amin'ny anaran'i jesosy tsy moramora izany fa afaka ataonao arakaraka ny nanananao olana ela ny alalin'ny fakanyizany fiainanao ihany koa fa ianao dia mpamony ny olana be ka amin'ny anaran'i kristy miaraka amin'ny eo anilanao dia afaka ataonao daholo izay ilaina ataonao izao sika izany tsy voatery ho jerena katita kely izany fa tianareo hainy mariny efa zao hitako fa ataonisy nofo kely izany teo amin'ny taolana tao amin'ny saha fa tsy mitovy daholo ny toebatantsika na izay mety ho alavantsika ary ny olona dia saiky natao samihafa daholo fa ny ilaina ataonao dia manomboka mivavaka mba hanampian'andriamanitra anao atsiaro tsara ho jerena tsara dia hihinana tsara dia anana hery dia mba hilanja amin'izay lanja tiany holanjanao ianao izay mety ho trangy eo sika indraindray tena fatorany izany loatra eto amin'ny firenentsika fa ilay tena resaka dia hoe raha olana aminao izany dia
Aza avela fianao tsony. Aza miezaka manala ny olanao rehetra anaty roa herinandro. Fa manana fahazarana tsara dia tena ho gaga ianao fa ho avy ny fotoana. Raha taona iray ny laina izany. Raha taona roa kohatra fa raha mbola mivoatra foana ianao. Dia mbola tsiaro tsara ny amin'izany ihany. Hitako isika matetika tia hanamboatra zavatra aingana loatra avy eo miverina any amin'izay nanomboantsika indray matetika aza ratsy kono izany. Fa ninoninona olana eo dia mila mody ianao miatrika izany. Raha manana olana fahatezerana ianao. Mila manapa-kevitra ianao izany izao dia olambe teo amin'ny fiainako. Izany andany fotoana lava tamin'ny fahatezerana taloha fa izao indray dia tsy andany fotoana amin'izany intsony aho. Fa izara fanambarana aminareo aho fa nareo indray tsy hiatrika fiainana dia azo izay zavatra rehetra tadiavina foana foana. Ilainareo ve izany fanambarana izany? Fa tsy andeha hiatrika fiainana izany ianao dia azo izay tadiavina foana foana fa mila mianatra ny faly foana ihany koa ianao. Mila matoky an'Andriamanitra. Raha izany zavatra tian'Andriamanitra ho azonao dia izy no hanomeanao izany. Raha tsy tonga aminao izao izany dia mba mifalia amin'ny lalanao ihany aloha. Izao, inona no ilaina ataonao mba afaka anao fa mbola mila mianatra ianao? Dia mila mijery tsara ireo tendrehetra mikasika ny atezeranao amin'ny Baiboly dia mbola mila atao soratanana koa izany na atao amin'ny solosainanao raha ampiasainao izany ka ataonao anatin'ny ireo iantsoanareo ny kojakojanareo ireny. Izaho izao mana Blackberry hitanareo. iPod, iPad, dia hitanareo, ninoninona fa manana izany daholo ny olona. Amen. Za zao mivoatra, za manana solosaina maky fa mbola mianatra amin'ny tantan'izany foana fa mbola manana ray aho. Aleloia. Ary mbola mivavaka koa ianao. Dia mila mamaky boky. Anatin'izany rehetra izany aza dia mety mila ny fanampian'olona mahay izany koa ianao. Fa zavatra iray no azo antoka ianao mila manamboatra ny sainao. Za indray dia tsy ho tezitra amin'ny androm-piainako sisy izany. Za tsy handratra ny atao natoko amin'ny androm-piainako sisy izany noho ireo zavatra izay natao tamiko. Efa roapolo taona lasa e. Fa za indray tsy hirakitra izany intsony eo amin'ny fiainako dia andao no avoko satria hoe ny zavatra efa tapitra sy natao tamiko fa hoe tsy afaka miverina any hamerina an'izany indray. Fa hositrana ny foko ary hositrana ny amin'ireny ratra ireny a satria Jesosy ny laza tonga nasitrana izay fo maratra. Ka mangataka anareo fotsiny a mba hiatrika ny olana eo amin'ny fiainanareo. Betsaka ny olona miaina mitahotra fa fotoana hiatsiana mitahotra izao. Betsaka ny olona miororo izao fa dia maratra sy torotoro eny foana izy satria tena betsaka ny fandrahoana na fetsena olom-pihetsy anatin'ny maro. Fa afaka sitranina amin'izany ianao tena afaka matoky tsara ianao ny amin'ny hoe iza moa ianao amin'i Kristy ka tsy ho akorotan'izany fandavan'ny olon-kafa izany intsony. Amen. Eny ary izao. Asan'ny apôstôly fa fito andiny fahatelo amby roapolo. Manana zavatra tsara ho ahy eto. Asan'ny apôstôly fa fito andiny fahatelo amby roapolo. Fa aneho anareo anatiny indra vitsy aho mba hahatonga izay zavatra hitsoahanareo ho lasa mba hiverena anareo hazakazaka amin'ny zavatra hafa amin'ny fiainanareo. Ka rehefa miteny ianao hiatri-javatra Andriamanitra ka hoe mitsoaka an'izany ianao. Andriamanitra no hamerina anao dia hiatrika izany olan'izany. Na ianao tsy ho afaka ny androso izany intsony. Rehefa nanao izay hanomponan'Andriamanitra matotra tsara ary haiko fa niantso aho amin'ny ministeri izy dia nisy zavatra roa teo izay nandresen'Andriamanitra lahatra amiko hikasika ny lasako izay nilaina ny verenako hatrehana indray iray tamin'ireny tadiavan'ny ahiona tamin'iraiko satria taona rehetra izay nanolanany ahy izany aloha dia tena tsy sandresaka izany mihitsy. Tsy ireny tsy nirarainy fotsiny izany, izaho koa tsy nresaka izany mihitsy, indreniko tsy nresaka izany. Tsy sandresaka an'izany ary nanan'izany korotana be izany tamin'ny fiainako aho ary santeny ninoninona tamin'ny ihany ko a satria tena natahotra mafy azy. Fa Andriamanitra ny teny ihany tokony hatrehako azy indray dia mila nipetraka dia nanao hoe fotoana izao ilaina iresantsika izay nataonao tamiko. Izao tsy azonareo an-tsaina akory ny tahotra tamin'izany satria dia tena nampiasa sy ny fea tamin'ny tahotra efa taona maro izy. Fa afaka miteny anareo ve aho fa raha tsy nanao izany aho tsy ho teto mihitsy. Izany hoe izany izao
Satria izany goliata teo amin'ny fiainako ary tsy afaka hoe tsy aoka izany teny foana dia hiery izany dia anao izay tsy hahitana izany dia anao toetra takizay no tony tsy nisy jereo mihevitra rehefa nitsoka avy tao amin'ny tranony aho tambola 8 taona dia tapitra ny olako fa nitsoka nanoloanan'ilay olana fa mbola tato amiko izany ary tao anatin'ny fanahiko dia tao anatin'ny fisainako dia tao anatin'ny fandriko tao anatin'ny fihetsepoko tao anatin'ny fomba firesako dia ny fomba fihetsiko fomba nianako tamin'ny fiainako fomba nanaovako fifandraisana amin'olona fa mila niatrika izany a satria izany zao dia zavatra izay nanahiranahy ary rehefa nisy zavatra teo amin'ny lasanao izay lasa nandanianao ny fiainanao tamin'ny tahotra tsy maintsy sisy olona hitany izany dia eo ianao no mila manao ilay tokony atao dia mila ataonao eo mazavy izany satria rehefa avoakanao eo izany dia tsy afaka mandrahona anao ntsony ny zava-miafinao tena mankarary anao ny zava-miafina dia enta mavesatra be tokoa asan'ny apôstôly fa 7 manomboka amin'ny 7:20 miresaka mikasika ny mosesy rehefa teraka izy dia novonoina daholo ny zaza tamin'izany ka dia nafeniny reniny izy ka ny marina hitany fianakaviany farao izy ka dia natsangany hozanany dia lasa toy ny zanaky farao fa farao tsy tena nalala izy marina izy fa hoe izy io ane ka israelia ka izy izany nandrato fianarana tany ejipta dia nahazony atsara ny zavatrehetra ary rehefa ho efapolo taona izy dia velona tao am-pony ny amangy ny zanak'israely rahalahiny anampy sy hikarakara azy ireo ary raha nahita ny anankiray nampahoriana mainy izy dia namaly ka namony ilay ejipsianna ary namonjy ilay nampahoriana dia nindrandra ny rahalahiny atakatra izany izy tena tiako tapanio satria hitanareo rehefa manao izay everintsika fa asain'andriamanitra atao sika dia andrandrantsika vao takatry ny olona isan'ny fomba izay amelezan'ny satana antsika ny fandratranantsika sy amin'nytehana amin'ny hoe ny olona aza tsy matakatra izany ary nataony fa ho fantatry ny rahalahiny fa ny tanany no amin'jen'andriamanitra azy kanjo tsy fantany mosesy izany tianampy azy ireo ka dia nylaviny izy fa tsy azony izany nahoana ary ny sakany izany takany hoe za manao izay hitarena anareo hiala amin'izao olan' izao andriamanitra naniraka nanao izay hanampiana anareo a ary noho ny ampitsoniny dia niseho tamin'ireo izay niady mosesy ary nanao izay ampiavana azy ka hoy izy taminy hoe raondriana mirahalahinareo ka nahoanareo no miady fa ilay namely maina ny namany dia nanosika mosesy ka nanao hoe iza no nanendry ny lahy ho mpanapaka sy mpitsaranay mota amono ahko va elahy tahaka ny namono n'ilayilay ejipsiana maly ary tamin'izany teny izany dia nandositra mosesy ka ny vahiny tany amin'ny tany midianina ary tany niterahany zanakareo lahy ary taoriany efapolo taona izao izao ilay resaka andriamanitra ve niteny azy hoe mitsoa fa nitsoaka izy izao nianatra betsaka tany anefitra izy fa nampiasa azy andriamanitra efapolo taona tateoriana tamin'ny fomba magaga nanisorana ny israelita tamin'ny fanandevozany izay zavatra efa nataony ihany efapolo taona mialohany izany fa misy zavatra nianarany betsaka nanao izay tantanany zavatra tamin'ny heriny izy taloha fa noverin'ny fotoana efa mety fa mety tsy mbola tena fotoana io fa ny tena resako dia hoe mety misy fomba hahafahany nianatra aingana ihany angamba raha toka nijanona tao ejipta izy ka niatrika ny olany mialoha mihoatra ny nitsokan'izany